الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا مثيل ولا شبيه ولا مثله ولا ند له ولا جثة ولا أعطاء له. الحمد لله الذي خلق الخلق على صور وأجسام مختلفة وفضل بعضهم على بعض في الخلق والعقل وجعل حقيقة الفضل بالتقوى الله، فلا ينظر إلى أجسامهم وصورهم وإنما إلى قلوبهم، فضلهم بحسب التقوى. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وحبيبه من خلقه، من بعثه الله رحمة للعالمين هاديا ومبشرا ونذيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. ثم أما بعد، عباد الله، فإني أوصيكم بتقوى الله عز وجل، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. إخوة الإيمان، التقوى كلمات حقيقة على اللسان، كلمات خفيفة على اللسان ثقيلة في الميزان، ومحلها القلب. فقد أشار النبي صلى الله عليه وسلم إلى صدره ثلاثة كما رواه أحمد في مسنده، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: التقوى ها هنا، التقوى ها هنا. وبلفظ آخر أخرجه مسلم بلفظ مرة واحدة ريلا إسرائيل مديني أنا نبابيسا نفتورنا الله سبحانه وتعالى نفهمتان يولا نكرايزا ما نفتورنا أن الله سبحانه وتعالى ديت سفيتني زما نكراي تنين نمليلا فراوة تنين سيتمليلا إجا ديا أنيسانتين أنكرايا إزاي مايفانا زنت سمانايرا يولا نكراي تنوي إز دمتاوة الله سبحانه وتعالى فنيسا مكيا فكبوسا nifametano we nifitenena nawazi ari nifametano waja arakina metan pamnanzika sallallahu alayhi wasallam fadia nitenis amtende na kraifa we nifatawura na Allah subhanahu wa ta'ala dia awana tinfu satira mpeta kasimtweto na tinfuno zan fatawura na Allah subhanahu wa ta'ala izania dia tukruitatara tati velani amyalala fietsia amnalala ftensi ftugatena zamisamnawa fayanot jamana na fatawurana an Allah subhanahu wa ta'ala nuizan nifitenena no fa wayanot yamatawat an Allah subhanahu wa ta'ala rakubaraza skedewa demai vanija ratenena mlela futsia nefakusa mapesa danza ija rawotaka apeta katija ambalasija satayutenywa demandapta nifutkunonyu la nakraisin funonenula nula nakrai. Ainsi donc, chers frères et sœurs, en islam, la crainte d'Allah subhanahu wa ta'ala
est un mot léger sur la langue, mais par contre est un mot lourd dans la balance d'un musulman. Et sa place, d'après notre prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, est à l'intérieur, c'est-à-dire dans notre cœur. C'est ce qu'a souligné le prophète alayhi salatu wa salam lorsqu'il a montré à sa poitrine en disant la crainte d'Allah subhanahu wa ta'ala ou bien la piété est à l'intérieur de notre cœur. فالكلب أمير الجوارح إذا صلحت فصار الشخص تقيا وإذا فسدت فصار الشخص عاصيا فاتقوا الله وتزودوا ليوم الميعاد فقد قال الله تبارك وتعالى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. فعليك يا أخي المسلم يا أخي المؤمن بإصلاح قلبك بالوقوف مع الآداب الشرعية ظاهرا وباطنا. داوي قلبك يا أخي المؤمن باتباع شرع الله تعالى والاقتداء بالمصطفى صلى الله عليه وسلم في الأخلاق والأحوال. داوي قلبك فإن للقلب أمراضا لا يداويها أطباء الدنيا فإن يصلح قلبك يصلح جسدك كله وتصلح آخرتك وإن يفسد قلبك يفسد جسدك كله وتسوء حالك في دينك فالقلب أمير الجوارح وبه تثمر. Alexandre Laisi anabagatena fayufuyuzana milate zaitika satria ao anatin'ny foa no mitarika ny zavatra rehetrarehetra zay ataotsika io. Midiky zany fa raha ohatra zany io fotsika io aitsika tsara zany ny mandinga sy mikolokolo aza mazava ho azy fa zany olona zany dia anisan'ny olona zay io manana fatahorana an Allah subhanahu wa ta'ala. Fa raha ohatra kosa misy fahasimana zany foy zany tsy hitatandro anatin'ny fo zany fatahorana an Allah subhanahu wa ta'ala, tsy hitao anatin'ny fo izany hoe fanalavirana ireo zavatra zay norarana Allah subhanahu wa ta'ala, fantara fa izany fo zany efa fo izay simba ka rehefa simba mila mboarina mila tsaraina fa tsy vitany simba dia vela amin'ny fasibatany fa kosa mila atsaraina. Noho izany mila fanomanantena izany satria ninina zavatra zay ataotsika eto ambony tany dia nivalika sasaran'izany zavatra izany dia eo anatrehany Allah subhanahu wa ta'ala amin'ny andro zay tsy maintsy hitsanganany eo anatrehany. Ka noho izany nampitandrina antsika mihitsy Allah subhanahu wa ta'ala, nampitandrina ny mpin-drehetrarehetra izy na lahy io na vavy amin'ny tokony atahorany ny toerana zay aniandro zay iverenany manoloanany Allah subhanahu wa ta'ala. Satria amin'io andro io fantaro lalahy sy anabavisany fa dia tsy misy mavita manao ninina aminao na reo arena izay nifikirinao ireo arena zay mampimatesanao tamin'ity fiainana taty amboniny tany ty, na ireo zanaka izay lasa sakanao anao amin'ny fanompona Allah subhanahu wa ta'ala, amin'ny fanasoavana ny karabela aminao, amin'ny fanaovana ireo asa izay tiany Allah subhanahu wa ta'ala, dia rehefa ianao hitsangana eo anatrehany Allah subhanahu wa ta'ala dia hitsangana irery ianao. Ka noho izany oka ianao anomana ary ampitomba tanatany ary anomana vatsy ianao amin'izany andro izay tsy maintsy iverenanao amin'ny Allah subhanahu wa ta'ala. Fantara fa io aretina ny fo io zany hoe tsy fatahorana ny Allah subhanahu wa ta'ala sy ny fanaranao ny atetam-ponao sy ny sitraponao io dia tsy misy fanafody. Io zany tsy misy hoe mpitsabo ety an-tany ka afaka manomenao fanafody entinao manasitrana zany aretina izany. Fa ny fanasitranana izay nomenanao dia ny fanatsaranao io fonao io, ny fanatsaranao ny zavatra zay ataonao, ny fanatsaranao ny fitondratena zay misy aminao manoloana ilay inaranao. Fa io tsy misy mpitsabo, tsy misy fanafody ety amboniny tany ka hoe menanao rehefa ohatra ka misy tsy fihetezana ny fonao manoloana ny fifandraisanao amin'ilay inaranao. Fa kosa ny fanatsarana zay ataonao ary efa metrahanao ny fatahorana ary eo ihany koa ny fanateteranao asa arakaraka an'izany fatahorana zay misy aminao zay. Ka zay mahatonga antsika miteny fa hoe tsy vitan'ny filazana azy amin'ny lela fotsiny fa dia mila tenenina satria raha ohatra ka velantsika ho simba ny fotsika io dia fantara fa ny vata tenanao rehetrarehetra dia ho simba avokoa satria ny fonao no mitarika ny zavatra zay ataonao.
Garavela no infuyua. Usiba si ukulkulu na wizi. Si apeta kwa awam zanwen fatawrana Allah subhanahu wa ta'ala zanya. Deza meteta no fe funo yani fa yuvata no reta yiwa satira sayuna yanawa amren zawata zainu rawan Allah subhanahu wa ta'ala. Dari fandunani nawa Yetin funo yani fan fatano remantula miara na tatira kan zawata zainu rawan Allah subhanahu wa ta'ala. Donc toute action doit être conforme à l'intention de tout un chacun. Donc, tant que l'acte vient avec un cœur sain, avec un cœur qui a la crainte d'Allah subhanahu wa ta'ala, la personne devient pieux devant Allah subhanahu wa ta'ala. Et tant que le cœur est plein de haine envers autrui, alors toutes ces actions ne seront pas acceptées par Allah subhanahu wa ta'ala. Car Allah subhanahu wa ta'ala n'accepte pas les actes qui sont salis par des actes de désobéissance envers Allah subhanahu wa ta'ala. Donc, chers frères et sœurs, aie crainte d'Allah subhanahu wa ta'ala. Et il faut se préparer pour le jour où on doit quitter ce bas monde. Allez, Allah subhanahu wa ta'ala, exalté soit-il, nous dit dans le Saint-Coran, le bien ni tes enfants ne seront d'aucune utilité devant Allah subhanahu wa ta'ala le jour du jugement, sauf celui qui vient envers Allah subhanahu wa ta'ala avec un cœur sain, avec un cœur qui a la crainte d'Allah subhanahu wa ta'ala. ومن هذه الأمراض إخوة الإيمان الرياء، وهو أن يعمل الإنسان طاعة ليراه الناس فيثنوا عليه. قال الله تعالى: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. أخلص نيتك أخي المسلم دائما لله تعالى ولا ترائي. واسمع معي حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله تبارك وتعالى في الحديث القدسي: أنا أغنى الشركاء عن شركي، من عمل عملا أشرك فيه معي غيري تركته مع شركه. وهذا الحديث رواه مسلم رحمه الله تعالى. نويزان ريرا نسر مدينة زين سيكا زان ميلا ميزا كتانا تانيا مناتارا سيمانوفا أرم كل يفوزيا إذا يسام سيكا يو فأنيساني أريتنا نكاي إذا يميت مهاز يفوزيكا يوا ديا نريتنا نكاي تنوي أردياء زانوي أصلا سيكا يوا فتارا بلاتينا يسي fatikusa fitsara velatia manona leula si Allah subhanahu wa ta'ala la ina hariaz na azra zesike kufa we frère yana yu azra zesike kufa we ni faitanoa ni vatanofa we inonduisi refinozan maita fa izaba zaina tonoa diamet inozan neretaka sinsara fatatena noa ni fieteza ni hapa zetonoa si fieteza ya dina petakao wano fatina petakao tunya wan Allah subhanahu wa ta'ala zaitara ani nyasa zaina tonowini kanuizani Allah subhanahu wa ta'ala nandidati kamiti anupuis ari amzan fan kuna zana dia meta katika nifa juva putanteka amfan kuna zaitotiga malona Allah subhanahu wa ta'ala kanuizani tom nazanya nawritin la sifar mba anavonsi anatsara anzanfika sana za misamno ana diula landava yufuza ya iza misamno fa arakantat sana kraya zaitaterni Abi Hurairah radhiyallahu anhu tija haditha tija Abi Muslim rahimahullah ta'ala fa min hadith al-Qudsi ana kraya pamnatika sallallahu alayhi wa sallam tenamtija fa Allah subhanahu wa ta'ala zalimtenwe ana aghna ash-shuraka fa zawja nupana na indina mandona reula zaya netika na nakabala na Allah subhanahu wa ta'ala man amila amalan nizaniza uziz Allah subhanahu wa ta'ala na natateraka asa anakrai na natateraka asa fanpuna nakrai ashraka fihi mahi ghairi arizani asa zantia nakambani zao zami Allah subhanahu wa ta'ala zanakambani daula amli asa zainatonia
raisika ohatra am'zany ohatra rehefa anao angataka amin'ny Allah subhanahu wa ta'ala de lasa nomezanao lanja ireny maty reny ohatra. Zany hoe ianao zany angataka amin'ny Allah subhanahu wa ta'ala fa ny fomba nentinao nangataka aminy dia fandehananao eny am-pasana eny ary mangataka amin'ny maty anao hitsangana ho mpanelanelana wasita zany hoe mpanelanelana manolonanao sy Allah subhanahu wa ta'ala. Izany zavatra zany efa tsy misy tsony zany fa diovampo am'zany asa izany, efa tsy mipetaka tsony zany hoe ianao manao asa fanompona anankiray miantona Allah subhanahu wa ta'ala satria raha tsapanao zany raha fantatrao zany dia fantanao fa Allah subhanahu wa ta'ala tsy nametraka mpanelanelana mihitsy izy amin'ny mpanompona sy izy ilay nahary, fa ianao mangataka avatany amin'ilay nahary anao, fa tsy ianao zany mangataka amin'ny Allah subhanahu wa ta'ala nefa ampandalovinao amin'ny tenanano ohatra amin'ny vaty ohatra ninina zany zavatra zay noraisinao hoe fa mety ahatonga ina ataka zay ataonao iny alakekikeko kokoa sy hoekeny Allah subhanahu wa ta'ala. Ka eto Allah subhanahu wa ta'ala zany mampitandrina atsika tsara amin'ny asa zay ataontsika. Eto atsika mila mitandrina tsara amin'ilay asa fanompona zay ataontsika satria sode ho fanenenana izy rapitso, sode ianao mieritretra fa andray ny valiasanao nefa kosa tsy hovaliny Allah subhanahu wa ta'ala aminao zany satria nisy fanakamanana azy tam zavatra hafa. Ka izay no mahatonga Allah subhanahu wa ta'ala miterantsika amin'ny hadith al-qudsi fa hoe izay olona nanao asa anankiray ka nanakambana Allah subhanahu wa ta'ala izy am'zany taraktuhu mashirki, zany hoe naveraka Allah subhanahu wa ta'ala zany Allah subhanahu wa ta'ala tsy mitodika aminao mihitsy ary tsy miraranao mihitsy fa naverany ianao sy le zavatra nentinao nanakambanana azy. Ka izay mila fitandremana amitsika mpino islamo izany rehetra izany. Parmi les choses qui salissent nos œuvres et nos actes, surtout nos actes d'adoration, c'est l'hypocrisie de la foi. C'est-à-dire quelqu'un qui, dans ses actes d'adoration, le fait que pour qu'on lui dise qu'il est masha'Allah, ou bien qu'on lui dise qu'il est pieux, ou bien qu'on lui dise qu'il a la crainte d'Allah subhanahu wa ta'ala, ainsi de suite. Alors que, contrairement à ça, il le fait tout simplement pour faire plaisir aux autres, c'est-à-dire pour faire plaisir aux créatures d'Allah subhanahu wa ta'ala. Pourtant Allah, exalté soit-il, nous dit dans le Saint-Coran, il ne leur a été commandé cependant que d'adorer Allah subhanahu wa ta'ala, lui vouant un culte exclusif, c'est-à-dire tout ce que tu fais doit être pour Allah subhanahu wa ta'ala, et ainsi d'accomplir la salat et d'acquitter la zakat, et c'est voilà la droiture. Donc c'est celui qui en ses actes et en ses œuvres le fait pour Allah subhanahu wa ta'ala, c'est celui-là qui est dans la droiture d'Allah subhanahu wa ta'ala. إذن في معنى هذا الحديث من يشرك بالله فإن عملت أي إنسان كان شيئا طالبا الأجر من الله وطالبا محمدة الناس لم يقبله الله منك هذا العمل. نوزان فتارة فا نزاليزا من أتندرك آسا مكري كيواسيوا ينوزن نيانت ديرا نيانت في تنين نولا نوفا وي ينوزن تنا ولا إذا تنا مرنا فتاورا الله سبحانه وتعالى ينوزن تنا وي ولا مكريا تنا ما ميتك فوي سميس زامتا فتون زانيا nilay nom ty fiainan'ny tantia fa tsy Allah subhanahu wa ta'ala dia fantara fa Allah subhanahu wa ta'ala lan yaqbal minka hadha al-amal, fa dia tsy misy andro Allah subhanahu wa ta'ala anaiky izany asa nataonao izany satria ny asa izay nataonao dia nataonao no ny antony zavatra hafa, ny asa izay nataonao dia nataonao no ny antony olombelona tahaka anao ihany satria ianao zao ohatra nasika ohatra fotsiny rehefa ianao anatrano manatanteraka soala sonina reny ohatra tevetivety le soalanao efa vita. Ianao zany raha ohatra ka mamaky Qur'an ohatra anatrano ianao rera vetivetika kely zany mamaky linana Qur'an anankitelo angamba ianao efa vita. Fa rehefa ianao rehefa tonga amin'ny masjid rehefa betsabetsaka ihany mila ao masjid soala rakaty nataonao fotsiny mihoatra 10 minutes anao manao azy. Izany moa raha ohatra ka nataonao izy ny antony Allah subhanahu wa ta'ala fa mia zavatra tsara izany fa sao de zany
zavatra hafa zany ny finiavana zay misy aminao. So dia ny fikasana misy aminao zany tsy tahaka ny fikasana zay misy aminao rehefa anao manatanteraka anazy ano an-trano. Ka noho izany mila mitandrina atsika amin'ny asa izay ataontsika indrindrandrindra fa tsy ataontsika ireny asa fanompona reny mba hitenenana anao fotsiny fa hoe ianao dia olona tsara, ianao dia olona mendrika. Fantaro fa ny olombelona tsy mahita ny ao am-ponao e. Fantaro fa ny olombelona tsy mahafantatra ny zavatra zay tena miseho ao am-ponao e. Fa Allah subhanahu wa ta'ala kosa malala sy mahafantatra tsara inona marina zavatra ao am-ponao. Ka noho izany zany zavatra zany be dia be na ny pino zany tratran'izany zavatra izany. Ka zay no ilayntsika ny fanatsarana. Zay zany no ilainao fa hoe mila fanovana zany anao am'le fihetsika zay ataonao ary indrindrandrindra mila fanovana anao amin'ny fikasana izay ataonao. Chers frères et sœurs, les gens sont des créatures comme nous. Et les créatures, en tant que telles, ne peuvent pas créer les bonnes actions ou les bonnes œuvres et le mal, sauf par la permission d'Allah et sa bénédiction. Car Allah subhanahu wa ta'ala, c'est lui seul qui prescrit dans le cœur le fait de donner ou d'aider ou de s'abstenir. Donc, la question qui se pose, c'est que pourquoi te fatigues-tu à faire des choses qui déplaisent à Allah subhanahu wa ta'ala? Et encore pire, tes actes, tu le fais pour tout simplement plaire aux gens. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam يقول إن أول الناس يقضى به يوم القيامة عليه رجل استشهد فأوتي به فعرفه نعمه فعرفها فما عملت في هذا؟ معنى هذا الرجل يسأل فما عملت فيها؟ قال قتلت فيك حتى استشهدت. قال كذبت ولكنك فعلت لأن يقال جرء فقد قيل. ثم أمر به فسحب على وجهه حتى ألقي في النار. ورجل تعلم علما وعلمه وقرأ القرآن فأوتي به فعرفه نعمه فعرفها. قال فما عملت فيها؟ قال تعلمت. قال تعلمت العلم وقرأت القرآن ليقال هو قارئ صوته جميل أو لا غير ذلك. ثم أمر به فسحب على وجهه حتى ألقي في النار. ورجل وسع الله عليه وأعطاه من أصناف المال كله فأوتي به فعرفه نعمه فعرفها. قال فما عملت فيها؟ قال ما تركت من سبيل تحب أن ينفق فيها إلا أنفقت فيها لك. قال كذبت ولكنك فعلت ليقال هو جواد فقد قيل. ثم أمروا به فسحب على وجهه حتى ألقي في النار. أردت حديث ركري إذا يأسيك فمبنتك صلى الله عليه وسلم يتنا مكان نتقوى تكريت نلاي ونفاجة فتكي بإسلام أمزار تسيطون تكي ni hadithi mulafaragha fasomary fitensika ny fanazavany azy. Araky ny valaza mpaminantsika sallallahu alayhi wa sallam inna awala an-nasi fa ny olona voalohany izay hotsarainy Allah subhanahu wa ta'ala amin'ny andro izay tsanganany eo anatreny dia olona anankiray maty martyra, na hoe maty shahid araky ny fahafantarantsika azy. Rehefa natsangana izy eo anatreny Allah subhanahu wa ta'ala dia inona zavatra mandalo. Rehefa nampisena azy ireo fahasoavana zay nomena Allah subhanahu wa ta'ala aza taty amin'ny fiainana taty ambony-tany dia nanontaniana izy fa ahoana zany no fomba nentiny nanolona nireny fahasoavana sy asarana zay avy tamin'ny Allah subhanahu wa ta'ala. Zany hoe ny olona anankiray nomena Allah subhanahu wa ta'ala fahasalamana, nomena Allah subhanahu wa ta'ala tanjana, nomena Allah subhanahu wa ta'ala fahafahana, dia inona zavatra nandalo. Izy mieritreritra fa hoe iny zavatra iny nataony noho ny antony Allah subhanahu wa ta'ala. Nieritreritra izy fa rehefa izy nandeha niatrika ady anankiray
nanandeha nampiany ny finoana dia mieritreritra izy fa hoe natao ny miankina Allah subhanahu wa ta'ala. Ina zavatra mandalo ny timona dia hoantsona iza eo anaseny Allah subhanahu wa ta'ala. Rehefa tonga teo iza dia antanina ina zavatra nataonao tamireny fahasoavana zay omeny Allah subhanahu wa ta'ala anao ireny. Dia miteny izy fa hoe nampiasaiko izy iza amin'ny zavatra izay tiany Allah subhanahu wa ta'ala. Ary zaho izy andeha niady ny antony nanao zany ny antony Allah subhanahu wa ta'ala. Zay manko mahatonga antsika fa hoe Allah subhanahu wa ta'ala mahafantatra tsara ny zavatra zay ao anatin'ny fontsika io. Amin'ny kiarabelona anao mety zavatra hafa ho resahinao, mety zavatra hafa ho ataonao, fa Allah subhanahu wa ta'ala mahafantatra. Izay indrindra mahatonga an'ireto karazan'olona telo reto dia nanantanteraka asa izy ireo nefa amin'ny farany dia aiza ny toerana zay toerany ireto karazan'olona telo reto any amin'ny afo izay angatantsika fiarovana amin'ny Allah subhanahu wa ta'ala. Dia rehefa anteny izy hoe izaho izy nandeha niady niantona anao jusqu'à hoe za nady dia miteny amizay Allah subhanahu wa ta'ala kadabta, ianao dia managna, ianao nandeha nanatanteraka an'iny zavatra iny mba ho lazaina zany ianao fa hoe olona manana fahatanjana, olona afaka miady, olona be miady sy ny sisa faqat qila. Ary zany zavatra zany misy Allah subhanahu wa ta'ala efa niteneny zareo tany ambony tany. Ianao zay mantenena iny olona ina mahay miady, iny olona iny matanjaka, iny olona iny ohatrohatrao, ireny efa nitenena taminao. Ino amizay zavatra mandalo omeny Allah subhanahu wa ta'ala baika amizay ro anjireo anga iny olona iny ostomina iza hoaiza hoany amin'ny afo ary hoalina any amin'ny afo. Zay karazan'olona voalohany. Karazan'olona faharoa izay nandeha nitady fahalalana nianatra izy. Zany olona anankiray nitsakaraka fahalalana io, zany hoe mitady fahalalana mandeha mianatra izy na eto na ivelany fa olona anankiray mandeha mitady fahalalana, ny olona anankiray mandeha mampianatra. Zany hoe izy rehefa nianatra izy dia ina moa zavatra ataony rehefa aveo mampita ny zavatra izay azo iny. Ka rehefa nitanina amizay koa izy amin'ny andro zay tsanganany eo anatrany Allah subhanahu wa ta'ala hoe inona moa ny zavatra zay nataonao tamin'ny fahalalana izay nomenanao tamin'ny famakina Qur'any izay nomenanao ny fahafana mamaky tsara ao anatin'ny rafitra sy fototra mazava tsara mamakina Qur'any iny dia mba inona moa zavatra nataonao. Dia iteny izy hoe zavatra izy nianatra ary nampianatra ambany Allah subhanahu wa ta'ala kadabta, satria inona izy nahay tsara inona ny antony nanaovan'ny zavatra iny. Dia ianao zany mety mamaky Qur'any ianao satria anao manana fio tsara. Dia rehefa ianao asaina mamaky ohatra zany tsy midika fa hoe tsy ilaina rehefa makina amin'ny fio tsara. Fa anao palevina zany anao mahita olona mamaky feo tsara nefa tsy mipetraka ny lalàna famakina Qur'any ao anatin'izany. Feo fotsiny tsara fa raha jerevanao resaka ahkamy tajwid amizao anatiny tsy mipetraka mihitsy. Satrany hoe lasa manao zavatra zany tsika orearea fotsiny hoe olazaina fotsiny hoe ty olona ty tsara feo, manga feo ty olona ty manam-pahaizana, ty olona ty manana fahalalana. Dia ino amizay zavatra iseo rehefa aveo rehefa nitanina ty olona tya dia iteny izy hoe zaho izy nianatra ary nampita ny antonanao. Zany hoe nampita zany ny fahalalana mba afahan'olona anaraka zany ny baikina Allah subhanahu wa ta'ala. Dia ino amizay zavatra lazaina Allah subhanahu wa ta'ala aminazy manday ianao izy Allah subhanahu wa ta'ala aminazy. Fa ianao namaky sy nianatra ny Qur'an ina mba ho lazaina fa hoe ianao dia manana fio tsara, ianao dia mameme Qur'an tsara faqat qila. Ary zany zavatra zany Allah subhanahu wa ta'ala efa niteneny zareo. Zay mahatonga antsika eto ampianatsika eto ambony tany rehefa mahitsika olona mamaky dia falatsika mamaky izy tsirairay tena masha Allah satria olona mitena tena tsara feo izy. Ka tsy hoe tsy ilaina reny zavatra ireny fa ny fonao mianatra sy mamaky amboary tsara avendreo tsara feo ny antony Allah subhanahu wa ta'ala zany anaovana an'ireny zavatra ireny. Dia ny karazan'olona fahatelo farany dia olona anankiray izay nomeny Allah subhanahu wa ta'ala fananana, nomeny Allah subhanahu wa ta'ala arena izy. Dia ina zavatra ataona amizay rehefa aveo rehefa tsangany izy ao anatreny Allah subhanahu wa ta'ala hoe antanina amizay izy hoe taiza sy amin'ny fomba ahoana no nampiasainao an'ireny vola sy fananana rehetrarehetra zay nomenanao reny. Dia iteny izy hoe tsy misy izy izy zavatra anankiray izay hoe misy fifandraisana amin'ny Allah subhanahu wa ta'ala fa tsy afa-tsy hoe navoakako tany daholo ny arena, navoakako tany daholo ny vola aman-karena. Nefa izany zavatra izany dia tsy izany ny antony nanaovana anazy ary ny antony nanaovany anazy izy izy mpaminantsika sallallahu alaihi wasallam mba ho lazaina zany olona zany tena hoe olona malala-tanana, olona mpanome, olona mazoto manome izy mameza nefa ny ao anatin'ny fony kosa mifanipaka tanteraka amin'ny zavatra zay omeny. Ka tandremy tsara zany tsika
so tetsika tafiditra amin'ny tsirairay ny zavatra anankitezeny fa mila fitandremana tsara amin'izay asa zay ataonao mila mitandrina tsara amin'inona zay asa izay ataonao. Le messager d'Allah, paix soit sur lui, dit: la personne qui passera en premier devant Allah subhanahu wa ta'ala le jour de la résurrection, un homme en étant mort, martyr. Et lorsqu'on lui demanda tous les bienfaits qu'Allah subhanahu wa ta'ala lui a prescrits, et la personne le reconnaît, et on lui demanda aussi: de quoi as-tu fait de tous ces bienfaits venant d'Allah subhanahu wa ta'ala? Il répondra: j'ai combattu des gens à ton nom, c'est-à-dire je le fais pour toi, Allah subhanahu wa ta'ala. On lui dit alors: mensonge, tu l'as fait pour qu'on puisse dire que tu es brave, ou que tu es quelqu'un de pieux, ou que tu es quelqu'un qui se sacrifie et qui apprécie le sacrifice pour Allah subhanahu wa ta'ala, alors que tout ce qu'il a fait, c'est seulement pour qu'on puisse lui dire que c'est quelqu'un de brave, c'est quelqu'un de pieux. Alors Allah subhanahu wa ta'ala va demander aux anges d'amener cette personne où? Au feu de l'enfer. Et un homme de science qui a pris la science et a enseigné cette science, en prenant comme exemple le Coran, lorsqu'on lui demanda pourquoi a-t-il appris cette science, il dira: pour pouvoir enseigner, pour pouvoir propager l'islam, alors que cette personne a menti devant Allah subhanahu wa ta'ala. Il a appris la science que tout simplement pour qu'on puisse dire qu'il a une belle voix, par exemple, devant tout le monde, alors cette personne sera jetée dans le feu de l'enfer. Et la dernière personne, un homme dont Allah subhanahu wa ta'ala lui a donné beaucoup de richesses, de l'argent, alors lorsqu'on lui demande la façon dont il a dépensé ses richesses, ses argents, il dira qu'il a dépensé dans le sentier d'Allah subhanahu wa ta'ala. Mais seulement cette personne a menti. Et il l'a fait tout simplement pour qu'on puisse dire qu'il est généreux. Mais il ne l'a pas fait pour Allah subhanahu wa ta'ala. Et cette personne sera jetée dans le feu de l'enfer. Ya akhi al-mu'min, idha sallayta fasalli lillah, wa idha tasaddaqta fatasaddaq lillah, wa idha hasanta khulqak faj'alhu lillah, wa in ta'allamta فتعلم لله وإن علمت فعلم لله وإن أطعت الله فاعطه لوجه الكريم فإن لم تفعل هذا فأنت ضيعت عمرك كله. إذا فعلت أو إذا قمت بأي عمل كان لغير وجه الله، تيقن يا أخي المسلم، تيقن يا أخي المؤمن، فأنت ضيعت حياتك كلها. Ainsi, mes chers frères et sœurs, les croyants, quoi que vous fassiez dans votre vie d'ici-bas, faites-le pour Allah subhanahu wa ta'ala. Si vous priez, priez pour Allah subhanahu wa ta'ala. Si vous donnez de la charité, donnez pour Allah subhanahu wa ta'ala. Et si vous faites le bien, faites-le pour Allah subhanahu wa ta'ala. Lorsque vous voulez acquérir de la connaissance, faites-le pour Allah subhanahu wa ta'ala. Tous vos actes, chers frères et sœurs, vos actes d'adoration, faites-le pour Allah subhanahu wa ta'ala. Si on ne fait pas, si on le fait pour quelconque, nous serons tous perdants devant Allah subhanahu wa ta'ala. Et nous allons tous faire tous les efforts d'ici-bas. Arakzana mananasikan khutbah voalohany rirarasy anababisana dia ninninona ny zavatra zay ataonao zany dia ataovy no miantony Allah subhanahu wa ta'ala. Aza mijery mihitsy ianao, na rahalanao io, na rahavavinao io,
napiny Islam tahaka anao amin'ny asa fanompoana zay ataonao. Fa ianao reny ihany miaraka amin'ny asa zay ataonao io. Fa tsy misy hoe olona anankiray ho tsaraina izy miaraka amin'ny asa nataony hafa. Ianao tsy ho tsaraina amin'ny asa nataony hafa. Ianao ho tsaraina amin'ny asa zay nataonao ihany. Ianao ho tsaraina amin'ny zavatra zay nataonao. Ka aza mijery ny hafa. Aza mijery ny hafa indrindrandrindra amin'ny asa fanompoana zay ataonao. Ka noho izany, rehefa ianao manatanteraka sala na anatrano io na nezanezany toerana, aoka anao anatanteraka zany noho ny antony Allah subhanahu wa ta'ala. Aza atao mba hoe ho jereny ianao, mba ho hitan'olona anao fa manatanteraka sala. Fa raha ohatra zay anao anatin'ny fonao dia efa nilazaina zany fa le olona reny tsy miraty masjidy mihitsy izy, dia aly anao aza manantena zavatra zany mihitsy. Fa ty antoka no azonao any. Ka mialohan'izay antoka zay dia mila fanomanantena tsara, mila fadiovambo tsara, ary mila fiatreretana tsara ny inona zavatra izay ataonao. Rehefa anao mamoaka manampisahirana mitsinjo ny rahalanao sy ny rahavavinao sahirana, dia aoka ny fanampiana zay ataonao no ny antony Allah subhanahu wa ta'ala. Aza atao mba ho tenenina fa hoe ianao io dia mpanome. Ianao manome mita ianao nefa nao ampona kosa zavatrafa. Aza atao zany diralahy sy anabavisana. Rehefa anao mianatra mitady fahalalana, dia ataovy io fahalalana no ny antony Allah subhanahu wa ta'ala. Rehefa anao mampianatra, ho an'ny mpampianatra izany, dia ataovy ny fampianarana zay ataonao no ny antony Allah subhanahu wa ta'ala. Ninona zany zavatra zay ataonao dia ataovy no ny antony Allah subhanahu wa ta'ala. Satria raha ohatra ka tsy ataonao ny antony Allah subhanahu wa ta'ala, dia matiantoka atsika ary verimaina niezaka rehetrarehetra zay nataontsika teto ambony tany tamin'ny fahavelomantsika. Ka atsika zao alhamdulillah mbola ao anatin'ny fahavelomana tanteraka. Ary iny zay tsy mety, amboary zay tsy mety, diovy ny fo, atsarao ny fonao io, atsarao ny asa izay ataonao. Allahumma tayyib qulubana min an-nifaq, Allahumma tayyib qulubana min ar-riya wa a'malana min ar-riya. وانفعنا بما علمتنا وقنا عذاب النار ووفقنا للأعمال الخير يا رب العالمين. أقول ما تسمعون واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم التائب من الذنب كما لا ذنب له. الحمد لله الهادي إلى سواء السبيل، أحمده تعالى وأشكره على نعمه التي لا تحصى، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وسلم الداعي إلى رضوانه. ثم أما بعد، واعلموا أن الله تبارك وتعالى أمركم بأمر عظيم قد بدأ بنفسه وثنى بملائكته وثلث بكم أيها المسلمون، فقال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، اللهم اغفر جميع الموتى المسلمون الذين شهدوا لك بالوحدانية وللنبي وبالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله واشكروه يزدكم واستغفروه ويغفر لكم واتقوه يجعل لكم من أمركم مخرجا. وقيموا الصلاة يرحمكم الله. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة،
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. سووا صفوفكم. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.